Ho arahinao izao eto amin'ny ICM Radio. Anjarany. Tantara nosoratan'i Ariel. Domoina Fitiavana, Yasina Fitia, Elina Sandra, niaraka tamin'i Mamitiana Jeremia, Niaina Razafy. Nandray feo, Falia. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Ramose Tatanta. Anjarany. Andro faharoa. Virus? Eny e. Paikady hoentina mamaritra ny fanafody amboarintsika ato izany fa aiza taitaitra ianao Monsieur Rija a. Andramana ampidirina amin'ireo sujet ireo ilay virus noalefahana ary rehefa mihanaka dia ampidirina indray ny fanafody. Azonao izany e? Jerena raha tohatr'ireo fanafody ireo avy eo ilay virus e. Rehefa mahomby ny andrana dia aparitaka ny virus ary aty ny firenena mahantra manafatra fanafody e. Zany mba toe-tsain'ilay ramatoa ty koa e. Hum. Dia izao ary ny offre faharoa e. Raha manaiky ny hijanona hiaraka aminay nareo roalahy dia ato no miasa. Manara-maso an'ireo sujet ireo ary manao ny analyse ny vokatra. Ka ahoana professeur? Oui, mihaino anao aho. Ireo olona ireo izany izao avy aiza sy ahoana daholo no nahatongavany teto kosa e? Hum, ry iray ry izao a, teratany rosiana. Tsy nanolo-tena izy saingy nomena vola be kosa ireo fianakaviany aloha e. Ireto sasany ireto indray a, malagasy. Nitady asa tamin'ny nosy manodidina ry zareo kanefa tsy nanana visa. Nosamborin'ny fanjakana saingy tsy azo fa nitsoaka. Taty aoriana moa nahazoanay vaovao ka nanirahanay ekipa haka azy roalahy tany amin'ny toerana nefenany tany. Andray! Mino mihitsy aho izao fa noho ny tsy fisian'asa no nahatonga azy roalahy ireto hiala tany Mada. Nefa dia izao hanaovan'ny olona fanandramana toy izao ny hiafarany. Ny fianakavian-dry zareo ireo izao tsy mahalala akory hoe izao no mahazo azy ireo lahy ity. Hum. Ato tsy hay na ho faty na velona. Variana be ianao izany Monsieur Rija a! Ahoana hoy ianao teo Professeur a? Inona moa izany no mahalasa saina be anao e? Aleo avily aloha ka. Ka tsy atahorana ho tafavoaka koa ve zareo ireo ry Professeur? Hum, vitre incassable daholo ireo. Ary ny tanana sy tongotr'ireo sujet ireo koa ange ka voatazona amin'ny sangle e! Tsy atahorana ho voavahana io. Moa koa misy fanjaitra misy drogue mitsatoka amin'ny lamosin'izy ireo tsirairay avy. Io no mampiato ny hetsiky ny ratsambatana rehetra. Misy tuyau marina iny. Dia mitsofoka ao anatin'ilay vitre ary mitsatoka ao amin'ny colonne vertébrale an'ireo olona ireo. Hum, tena tsy mety kosa aloha izao e, marina e. Raha za aloha na vola be tahaka ny inona aza, hum, tena tsy hiasa ato kosa ka. Mijery taty amiko Ranto. Mino aho fa tsy manaiky an'izao koa ilay alika. Ho mpanefohefo nareo raha manaiky hiasa ato amin'ity bloc ity ry Rija sy Ranto a! Bon, offre roa izay no naroso anareo a! Ny asa anefa dia tsotra. Andraso. Walter! Araho maso tsara ny ataon'i Walter fa tsotra sy tsy misy zava-tsarotra ato e! Ok mandroso a! Eo ataovy eo ambony latabatra eo ireny entana ireny. Ataoko eto a? Miala tsiny aloha fa mikorontana ny trano a! Ii, tsy maninona akia io a! Aleo akia mba miaraka manao ny raharahantsika raha mba mety a! Tsy olana akia izany a! Aleo izaho hikarakara ny sakafo. Dia aleo izany aho handamina trano e! Ndao ary e! Aleo atomboka ny raharaha sao dia Taitra eo koa mino kely. Ndao ary e! Iny fa nobatain'ilay rangahy ilay olona anankiray tao anaty vatana. Marina tsy mihinjitra be ohatran'ireny olona maty ireny izy ity. Dia napetrany ambony latabatra dia nipetahany sangle ny tanany roa sy ny tombony dia ny lohany koa. Dia iny fa nrakofany lamba fotsy ny tapany ambany. Ary iny no nalainy tery amin'ny latabatra fitery. Tavoahangy kely marina tsy misy ranon-javatra mavomavo. Iny ny atao hoe IMV, virus izy iny. Natsindrin'i Walter teo amin'ny sandrin'ilay olona ilay izy. Fa marina tsy mivoara-mainty ny lalan-dran'ilay olona anie professeur e! Eny tokoa ah! Calme nareo e! Aza taitaitra fa tsy maintsy manao ohatr'izao daholo ny sujet ampidirana virus. Ary mihetsika anie izany tanana izany e! Oay! Ary iny, iny fa niratra ny masony. Dia jereo fa mena be ihany koa. Maninona izy izany professeur a? Mihinjitsinjitra be sady lasa ohatry ny hoe matanjaka be izany ihany koa. Aza matahotra hoa nareo, mafy tsara ireo sangle ireo. Hum. Atsindrony amin'izay ilay antidote Walter a! Iny kosa aloha mba fantako e. Raha hiavahana foto-karohanay ato e. Natsindrony teo amin'ny tanan'ilay olona. Eh, nitombo tsikelikely ilay olona saingy ny lalan-drano mbola tsy miova fa mainty foana ko. Zay e! Rehefa vita izay a, dia miandry antsasak'adiny eo. Rehefa vita izay a, dia miandry antsasak'adiny eo dia alaina ny ràny avy eo atao analyse. Professeur a, jereo fa miakatra be anie ny voamason'ilay olona e. Fa ahoana izao? Eny tokoa. Oay, iny fa nitambotsitra. Hum, ity ny offre fahatelo farany e. Rehefa tahaka izao ambany masontsika izao ny zava-miseho an, dia échec izay ny test satria maty ny sujet. Ma, maty? Maty izany io olona io? Ry Andriamanitra o! Ie, maty io e. Ary araka ny voalazako taminareo dia ity ny offre fahatelo sady farany. Raha mahatonga sujet nareo an, na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana dia tolorana valisoa be. Hangalatr'olona zany e? Tsy voatery ka! Tambatambazana vola be le olona na hoe tsy haiko e! Fa eny e, ao anatiny koa zay. Aza matahotra anefa fa tsy miantoka n'inon'inona nareo fa zay daholo no mandoa ny laninareo. Na ny transport, ny sakafo, ny trano sy ny sisa e! Tadidio fa azonay antoka nareo matoa nozarainay an'izao tsiambaratelo izao a! Bon, zay aloha ny anio e! Andriamanitro o, f'inona re ity hitako androany ity e? Tarika anay hivoaka Professeur Eleanor. Misy fiara akia izany a! Mety zareo angamba fa jereo aloha. Eny tokoa. Ooh! Taitra koa ary mino ko. Ah, zay ve vao taitra? Eny akia, andraso eto kizy e. Malala ô! Aty akia. Bonjour Léa. Bonjour Rija. Finoana a! Ento amin'izay akia ny sakafo f'efa tonga zareo a! Ho avy akia a! Sao toa mitomany ny zanak'i papa e! Eo, avia aty haingana avia aty. Ah, ity mihitsy aloha izy raiso fa hanampy an'i Finoana vetivety aho ka. Eo moa tsy mitomany intsony le endrikelin'i papa e! Aza mitomany intsony. Dia tena mitovy an'i Léa mihitsy lesy le masony ka. Ny volon-kodiny indray fotsy mitovy an'lah. Ka nahaka an'iza moa lesy ity dokan'ny aiko kely ity a? Azahoan'i tonton e, io tonton io, io. Ka tsy nampoiziko lesy ny zavatra hitako androany iny ka. Marina e. Iza moa lesy no nanapo an'ireny e? Za aloha tena antsoroko amin'lah a, fa tena tsy sahan'ilay offre roa farany ireny. Marikoditra anie lesy aho nahita an'ilay olona navoaka tao anaty vitre e! Sady amin'izay misy rano tsy fantatra ohatry ny maitsomaitso hafahafa izany. Eo akia mipetraha amin'izay ry finoana a! Aleo alaiko ny ranom-boankazo. Manao ahoana Rato? Manao ahoana akia finoana? Ao ry reto a! Efa reny anoloantsika ireny daholo ny sakafo dia samia maka izay tandrify azy e! Hiaraka hivavaka ry loha ry tsika e! Andriamanitra o, tsoy rano izay sy ny sakafo ho anay, tahiry ny nikarakara, ampianaro rehefa mizara. Amen. Ao, mazotoa ry reto a! Ie, misaotra e! Ary fa naninona aloha nareo no taraiky vao nirava androany e? Izany ry Rija? Nijery kely taty amiko Rija marina. Ka be asa akia. Tsy satrinay ve moa hody aloha e? Hay ve e? Ary angaha ty vao taitra ity mino ity a? Hum, vao tonga nareo dia taitra izy. Sady mba efa tsy dia mamay be ohatran'ilay tamin'ny alina koa nge e. Hay ve? Eo aloha babary ny zanak'i dada e, eo haingana, ao. Efa eo amin'ny vilia kely io ny vary ny ranty fa tsy io varinao mafy be io no omenao azy eo a. Hay ve? Hum, ty hono akia izany a. Ao haingana, hafa hafa. Ah, ah. Ary ahoana tokoa aloha ity birao tampotampoka be ity e? Zay efa andeha hody mihitsy no nahita message finoana hoe aty no misakafo. Fa misy inona? Eny marina hoa? Hum, tsy hoe misy inona re a! Mba ferahana fotsiny. Tsika ange tsy ho tafiaraka ohatr'izao foana e! Marina mihitsy izany tenin'i Léa izany e! Moa koa manasa antsika hono izy roa ry Rija a! Hanasa antsika? Mieko. Atao batemy hono mino kely dia any Mada no atao. Hay kosa! Tsara izany ka! Fa izao, ity misy proposition kely. Tsy miasa hariva izay androany ka maninona moa raha mijanona kely aty tsika androany e? Sa ahoana ry finoana? Raikitra izany e! Oe! Afaka mianatra an'ilay recette nolazain-dry teo ihany aho izany ko! Izay mihitsy! Dia tsika mitsam izany afaka milalao e! Mety izany e! Dia sady mitaiza nareo an! Izay kosa e! Zany ary e! Hum, oay, voatsindry mafy be koa ity le carré. Ao e! Corner. Hum, aleo aloha soloina ny anay ilay mandatsaka ka, tsy poince ity. Ohatray, iny amin'ity ilay zaza fa mandady mitady hiakatra ny tohatra. Oay, ndraso vetivety ary. Fa ho aiza hono ndry e! Ambio milalao jeu ty amin'ny papa sy tonton inga, ambio. Atao-ndry io mayonnaise io fa za hitetika an'ito a! Tsy maninona ka. Oay, mba esory kely akia aloha io hena ao anaty lapoaly io sao dia may eo a! Efa ao io. Ay, andraso vetivety ary e! Zay, vita akia ny ahy a! Tiako ary vitako. Dressage sisa. Ohatry ny hoe maheno kaly manitra be izany ity a. Hatraty io a. Any an-dakozia. Asiana an'ity maitso kely ity ato ambony. Zay e! Tsara kosa akiko, sady manitra be. Hitandria fa tsotra sady tsy mandany fotoana be e! Ndao kia mba hiaraka hanatitra an'ireto fako amin'ny sachet ireto ery amin'ny daba ery amin'ny arabe ery a! Ndao ary e! Reny ity fa lasa. Tena miverina noana be ilay izy vao nahita an'ireto ilay ty e. Ka tonga dia samy maka re. Ao re. F'inona ireto olon-dehibe mitady hangalam-pihinana ireto e? Hita ao a! Ritsy rano ka! Ho aiza iny e? Zany aloha ny trois dia mody ihany. Aza mamoaka mihitsy ity Rando a! Tonga dia takalo. Tsy ampy antsika ireo fa tsy taitra ialahy e! Tsy hisy manaiky ho resim-bavy izany eto. Narahinao teto amin'ny CM Radio. Anjarany. Tantara nosoratan'i. Ariel. Domoina Fitiavana, Yasna Fitia, Elina Sandra, niaraka tamin'i. Mamitiana Jeremie, Niaina Razafy. Nandray feo. Faly ahy. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Ramose Tatanta. Anjarany. Rahampitso ny tohiny.